Manan-janaka ve ianao? Hivavaka ho azy ireo isika. Afaka tagenao amin'ny commentaire izy an. Rehefa vita ny vavaka dia afaka zarainao an amin'ny zanakao. Hivavaka tsika tompoko. Andriamanitra ô, arovy ny zanako amin'ny tanam-pitiavanao. Tazomy amin'ny trandronao izy ireo amin'ny fotoana tsy maha eo ahy. Aoka ny tananao mahery hiaro azy ireo, hiandry sy hitarika azy ireo amin'ny fotoana rehetra. Aoka ny hazavanao hanazava azy ireo ary handresy ny haizina rehetra izay mety hanakaiky azy ireo. Mivavaka arovy amin'ny loza hita maso sy tsy hita maso izy ireo. Ampanalaviro amin'ny fandrika sy fitaka izy ireo. Omeo fahaiza-manavaka izy ireo mba handray fanapahan-kevitra araka ny sitraponao. Omeo hery izy ireo hanohatra amin'ny fitaoman-dratsy rehetra. Omeo faherezana izy ireo hiorina tsara amin'ny finoana. Aoka ny fikarakaranao hanaraka an'izy ireo amin'ny alehany rehetra. Raha manatrika fanamby izy ireo, dia ho tsapany fa tsy irery izy satria miaraka aminy ianao. Satria ianao dia manda sy hery fiarovana ho azy. Arovy amin'ny ratsy izy ireo na ara-batana, na ara-pihetseham-po, na ara-panahy. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta no anaovana izany vavaka izany. Amen. Tahina mihoatra tompoko.